Filazana zaza very tsy hita nanomboka ny asabotsy 12 jolay 2025 tamin'ny 5 ora hariva i Dada na Eddy Tanzino, zazalahy tokony 22 taona, madini-batana, mainty fihodirana. Niala tao amin'ny trano nivantanany tao Averiria izy ka tsy hita hatramin'izao. Koa iangaviana izay mahita azy mba hampilaza ny manam-pahefana akaiky azy indrindra na hiantso ny 034 67 272 45 na ny 033 62 787 93, 034 67 272 45 na ny 033 62 787 93. Marihina fa vao tonga avy any ambanivolo izy io ary tsy salama saina tsara no tsy mahay miteny. Misaotra indrindra tompoko ny amin'ny fiaraha-miasa.